Tongasoa indray eto amin'ny fandaharana Zara. Mifarana anio ny fiarahantsika amin'ny JS Twins ato anatin'ny fandaharana Zara. Avelantsika i Alain sy Malala hizarantsika ary ny tohian'ny tantara. Yeah yeah yeah, JS Twins eto amin'ny émission Zara miaraka amin'ny World Cola. C'est la mif, on est ensemble. Inona avy ny projet manaraka ny JS Twins tao aorian'ny fandalovana teto Madagasikara? Projet musical moa zany io tsy mijanona intsony fa efa lasa izy ity a. Ketrika manaraka hamorona zany hoe premier album zany. Hoe mba ohatry ny ahoana zany manao album zany, zay zany mba ketrika kely mba ho ketrehanay mirahalahy ho atao a. De zay moa efa misy ny ekipa miaraka aminay amin'izao a. De tena faly dia faly izay mirahalahy satria manager anay koa milay be, Vania, on est ensemble, ça bouge pas. Plusieurs sons en vue zany, bobaka be ny son hivoaka eo. Efa misy ana clip anakiroa zay a, clip anakiroa zany efa vitanay roalahy, vitanay roalahy io tonga de rapide be nanaovanay an'io a. Tsy tonga de ho teneninay eto hoe ahoana sy ahoana le izy a, fa zay fotsiny hoe son anakiroa moa zany efa vita, efa vita clip daholo reo roa reo a. Be dia be koa ny featuring, featuring anay roalahy miaraka amin'ny artiste efa any ambadimbadika any koa. Ny album moa efa le nitenen'i Malala teo hoe misy ketrika kely album zay ho ataonay a. Fa iny moa zany ataonay miadakadana eny a, tsy maika koa zay manao zavatra fa ataonay milay be satria raha vao manao zavatra maika ianao tsy zavatra mandeha amin'ny laoniny a, fa alao a atao moramora eny an-dalana iny a, atao am-pitiavana be foana dia zavatra milay foana no omenay anareo. Yeah. Ny fandalovanareo teto Madagasikara amin'ny teny tokana iray. Ny tournée tournée anay taty Madagascar en un mot, adala. Inoubliable. Teny gasy. Amin'ny teny gasy a tsy haiko. Anaty programanareo ve ny hiverina eto Madagasikara? Tsy teny Tsy miteny. Tsy teny En fait daty io zay, a, satria io a miankina amin'ny projet anay moa le izy e, projet anay le izy a, projet anay le izy hoe tena hiverina zay na dans un mois na dans 2 mois na amin'ny herintaona, fa io koa miankina am'le zavatra miseho aty an-tanana koa io zay tsy afaka se permettre mihitsy hoe ho avy nefa zay tsisy contrat sy ny sisa, fa zay moa efa manana équipe ao a, sady équipe anay ao a efa anisany efa hoe matanjaka eto Madagasikara, de reo équipe reo a mihitsy matoky a fa plus vite possible ary zay de efa ho hitanareo ihany. Tsy teny daty zay a, fa manjary misy mety tsy tonga amin'iny daty iny koa reo de manjary ohatrany hoe efa mitaky tsika. Fa aloha rehefa tena sûr tsara daholo hoe zao. Fa zay mihitsy matoky zay a fa hiverina tena vetivety kely zay, vetivety kely zay de tafaverina eto fa jerevy tsara fotsiny, ary rehefa miverina eto zay manomana zavatra milay be zay, rehefa mampanantena zavatra de tena tanterahanay io a, ary miezaka ny hanatanteraka an'izay zay a, ary miezaka nanome zavatra milay kokoa noho ny iainanareo teto a, na zay ary expérience be ho anay le izy a, hitanay kely hoe naka expérience be da be nahatongavanay teto, hoe hitanay zao hoe misy zavatra mety tsy nety kely tamin'ny zavatra nataonay a, manao zavatra milay kokoa zay manaraka, de zay le izy, de efa mankasitraka be. Teny kely ho an'ny ekipa nikarakara teto Madagasikara re. Yes. IDEA, c'est la famille, on est ensemble, ça bouge pas. Mankasitraka anareo satria nareo tena nanampy anay roalahy. Tsy naranay ary tsisy navita nikarakara anay a ohatran'ireo olo ireo a, fa de tsy miala am'ireo ntsony zay a. Fa de mankasitraka. Rehefa maheno nareo hoe JS Twins dia fantanareo ny ao ambadika hoe IDEA zay manomboka androany zay miteny io a, vao maheno fotsiny nareo hoe JS Twins dia efa fantanareo ny ao ambadika ao a, reo no mikarakara anay a, reo famille anay maintenant a, manager tsy adino Vania a, misaotra anazy a, misaotra anazy satria tena nanampy be anay izy a, ao koa KL tsy adino izy, bandy bogosy milay be mahafinaritra. Ao daholo ny ry Voary Ranto, ry Hasina, ry Cédric, ry Lulu, rehetrarehetra mbola rehetrarehetra mbola misy ao ambadika ao a, fa mankasitraka an'izy ireo satria reo équipe reo a tsy matory, tena tsy matory reo ankizy ireo, tsy matory reo no fo maraina be. Nefa fo maraina be no iza mikarakara zavatra ataonay aty a, ka de mankasitraka be an'lisany rehetrarehetra, tsy ho valinay ny soa fa Andriamanitra hamaly ny soa rehetrarehetra zay vitan'lisany, on est ensemble. De mitomany eto zay fa ok zay. Mankasitraka ny émission Zara avec World Cola, misaotra nandray anay roalahy teto amin'ity émission ty a, milay be daholo nareo rehetra, de mankasitraka ho an'ireo mpanaraka ny émission Zara koa, bisous mamy avy aminay roalahy JS Twins, on est ensemble, ça bouge pas. Yeah, World Cola, c'est la mif. Manome fotoana antsika indray tsy ho ela ato anatin'ny fandaharana Zara, isaorana ny Word Cola nanohana hatrany.